cause de nous, donne ensemble un cantique à l'agneau. Ceux qui nous ont précédés et ceux qui nous suivront donneront ce cantique à l'agneau. Et ton nom est le plus grand, et ton nom est tout puissant, et ton nom est au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, et ton nom est au-dessus de tout. Et les anges acclament que tu es saint, l'univers proclame que tu es saint, que tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Faut qu'il l'a pardonné, faut qu'il l'a racheté, faut-nous chanter ce cantique à l'agneau. Faut qu'il l'a libéré, faut qu'il portait son nom, faut-nous chanter ce cantique à l'agneau. Nous croire les hommes pour l'éternité, et les anges acclament que tu es saint, l'univers proclame que tu es saint, que tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Et tout ton peuple dit, tu es saint, toi le roi des rois, tu es saint, Dieu d'éternité, tu es saint, jamais tu es saint. Ton nom est le plus grand, ton nom est tout puissant, et ton nom est au-dessus de tout. Au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, ton nom est au-dessus de tout. Oh Jésus, ton nom est le plus grand, ton nom est tout puissant, et ton nom est au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, ton nom est au-dessus de tout. Et les anges acclament, tu es saint, l'univers proclame, tu es saint, tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Et tout ton peuple crie que tu es saint, toi le roi des rois, tu es saint, Dieu d'éternité, tu es saint, jamais tu es saint, Dieu d'éternité, tu es saint, jamais tu es saint, Dieu d'éternité. Oui, tu es saint, à jamais tu es saint.
Tu es saint, Seigneur. Saint, saint, saint est le Seigneur. La terre est remplie de sa gloire. L'église est remplie de sa gloire. Ce monde.
tompo andriamanitra masinany tompo masinany tompo masinany tompo andriamanitra. Alleluia, alleluia. Mbola faly miarabanareo tsiraray averan-tany aho anio talata 7 ny volana oktobra 2025. Ry ava malala amin'ny tompo, ny hira teo dia manambara ny amin'ny fahamasinan'Andriamanitra. Na ny hira tamin'ny teny vazaha izany, na ny hira tamin'ny teny malagasy. Ry havana, Andriamanitra dia masina, tena masina Andriamanitra, ary isika koa tokony ho masina. Andriamanitra dia tsy tia ota, ary tena mankala ota Andriamanitra. Izay no ibebantsika anio, torazantsika ny tenantsika anio anatrehany tompo. Mila tsika masina toa an'Andriamanitra. Izy dia amin'ny toerana masina no misy azy, ary izy ihany koa no atao hoe masina, ka tokony isika tena ho masina toa azy. Mazava tsara ny hira anankiroa teo, na hira amin'ny teny vazaha izany, na hira amin'ny teny gasy, amin'ny fahamasinan'Andriamanitra. Ry havana, tsy ho tafiditra ny lanitra isika raha tsy masina. Amen. Tsy ho tafiditra ny lanitra isika. Ka mangataka amin'olo zaho hiarivavaka amiko alohany andrasantsika tenin'Andriamanitra. Hiderantsika l'Andriamanitra masina sy tsara indrindra, omentsika voninahitra izy, hoderaintsika izy noho izany toerany lehibe indrindra, izany fahamasinana izany alohantsika andray tenin'Andriamanitra. Hivavaka isika tompo. Jesosy tompo, misaotra anao amin'izao andro alina mangina izao, satria raha io tsy noho ny herinay fa noho ny hery avy aminao no mbola ahafahanay Jesosy miantso anao amin'izao andro alina izao. Tompo malala mangataka ny fanatrehanao eto. Oka ianao Jesosy anatrika anay tsiraray avy izay tonga eto Jesosy. Oka ianao tompo ampihiratra ny masom-panahiny tsiraray avy. Oka ianao tompo ampianatra anay tokoa ny amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana, mba tena homendrika izay tompiditra any an-danitra Jesosy. Andriamanitra tsy tia loto ianao, Andriamanitra tsy tia ratsy ianao. Ka indreto izay tompo manasa anao Jesosy, mitongava Jesosy amin'ny tokantrano misy anay tsiraray avy, amin'ny toerana misy anay tsiraray avy, misy ny sasany mety tsy atokantrano Jesosy io. Oka ianao tompo hiaino ny vavaky ny tsiraray avy rehefa feo. Mangataka aminao Jesosy, oka ny fanahy masinao koa ampiteny ahy, ary koa anokatra ny masom-panahiny tsiraray avy. Ampianary izay fanahy masina, amboary izay fanahy masina, ampibebao izay fanahy masina, avao izay fanahy masina. Oka ianao hitari-dalana anay Jesosy tompo, ianao rery ihany no ilay masina araka ny rahateo. Masina ianao tompo Andriamanitra, mendrika aminanao ny voninahitra, ka mideranao izay, mankalaza anao izay Jesosy, satria mendrika izany ianao. Tompo malala oka koa anao andravarava ny asan'ny fahavalo izay mitady hanafika anay, ka amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta no andidiko sy androako ny asa maty Satana rehetra, zanatsipika izay mitady alefa ny fahavalo dia adorako amin'ny ranao izany Jesosy ary velan-davaka ny elo izany. Miala anao ny devolo Satana, potehako amin'ny rano Jesosy ravaka ny elo ny plasinao. Miala ny fanaratsitra izay mialokaloka eto dia potehako amin'ny rano Jesosy ravaka ny elo ny plasinareo, tsy manakery tsy manam-pahefanareo. Eo koa ny asa maty Satana izay mitady hanafika koa amin'ny écran dia dorako amin'ny ranao izany Jesosy ny velan-davaka ny elo izany. Zana Jesosy avy Nazareta tsy manakery tsy manam-pahefana. Foka tompo ny rano tompo andrakitra Jesosy izao fotoana izao Jesosy, ary koa andrakitra Jesosy ny écran Jesosy, ary zanako tsiraray avokoa. Miala koa ny devolo manampitsofina rehetra, dorako amin'ny rano Jesosy izany davaka ny elo ny plasinareo. Miala koa ny devolo ny fahajabana rehetra, potehako amin'ny rano Jesosy davaka ny elo ny plasinareo, tsy manakery tsy manam-pahefana aminay. Oka ianao tompo anolo-tsaina anay Jesosy malala oka ianao tompo ampiratra tsara tompo ny masom-panahiny tsiraray avy Jesosy, mba ahafantaranay tompo izay tena sitrako tokoa. Oka ianao Jesosy ampifo koa ny tsiraray avy, mba tena ho mpanomponao, ho mendrika eo anatrehanao. Ka misaotra Jesosy, misandrata Jesosy,
oka ianao anazava ny teninao zay tianao ampibebana anay ampiambenana anay amin'izao andro alina izao eny satria miambina zay tompo satria ho avy ianao jesosy ka misaotra satria anao tompony ho nanomeny fotoana ianao nanomeny ora jesosy ary koa ahafanay tompo mbola nomenao hery sy tanjaka jesosy ahafanay mivory toy izao ao koa tompo re marary jesosy ao koa anao tompo anasitrana an'izy ireny jesosy malalao raha misy ny marary amin'izao ora sy fotoana izao jesosy na oviana tompo ny enon'izy ireo jesosy zao teninao izao jesosy dia ao koa anao tompo hiasa amin'ny tsiraray avy ka misaotra jesosy ny voninahitra ho anao alleluia amen amen alleluia alleluia dia avy malalao amin'ny tompo ny ten'andriamanitra zany izay hoentiko aminareo taon'io zany hoe omeny fanahy masina antsika an'io dia ny amin'ny hoe masina zany ny tompo araka ny hira teo tena masina ny tompo masina ny tompo andriamanitra antsika ary izy dia tsy tia ota izy ary koa tsy ankasitrahany ihany koa ny tsy fahamasinana tsy ankasitrahany izany ary tsy ho tafiditra lanitra mihitsy zay tsy manam-pahamasinana any amin'ny Hebreo 4:10 manambaran'izay verset zay fa tsy ho raisitsika zay verset zay hoe ho dinihana io satria mazava be le izy fa verset hafa mihitsy no raisitsika Hebreo 4:10 ka raisinao ilay teny teo momba le hoe zay tsy manam-pahamasinana dia tsy hitany tompo Hebreo 4:10 afaka raisinao zay verset zay fa tsy ho vakiko zany le izy fa afaka raisinao afaka notenao fotsiny raha ohatra ka mbola tsy anananao manambara zany fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahitany tompo zany zay ny any amin'ny bokin'ny Hebreo fa ny ten'andriamanitra raisitsika tokoa zany tena hoe mifandray amin'izay zay hoe fahamasinana izay dia ao amin'ny bokin'ny Isaia ao amin'ny bokin'ny Isaia zay no nomeny fanahy masina teo zany Isaia zany io zany no raisitsika zany zao Isaia 40 Isaia 40 Isaia 40 dia tsy hovakitsika manontolo io Isaia io fa eto zany dia ny tompo andriamanitra mihitsy no mametraka fantanina amintsika zany raisitsika ny eo amin'ny andininy fa 7:10 Isaia 40 andiny fa 7:10 ho raisitsika dia hovakitsika hatramin'ny andininy 20 hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy tompo dia mandray verset ray kotsika rehefa avy eo verset hafa kotsika rehefa avy eo zany hovakitsika ihany koa dia vakitsika aloha zany aloha io Isaia 40 io andiny 7:10 ka hatramin'ny 20 zany vakitsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy tompo toy ny tsinitsinina eo anatrehany firenena rehetra ka ataony ho naman-tsinitsinina sy ny zava-pona koa ampitovinareo amin'ny iza moa Andriamanitra endrikinona no ampanahafinareo azy ny mpahay tao zavatra no manendrika sary vongana ary ny mpanehy volamena no mametaka takelaka volamena aminy sy manao rojo volafotsy voarendrika izay sahirana ka tsy manan-katerina dia mifidy azo tsy mety ho loha ary mitady mpahay tao zavatra mba hamorona sarin-javatra voasokitra izay tsy hiozongozona amen atsanoko atreo io fa tonga dia vakitsika ny 9:20 koa ampitovianareo amin'ny iza moa aho ka azafady mba hitako aminy hoy ny ray masina amen eo zany le teny tena hoe raisitsika zany eto zany dia ny ray masina izy Andriamanitra masina araka le hira teo hoe masina ny tompo Andriamanitra eto izy zany mametraka fantanina amintsika hoe koa ampitovianareo amin'ny iza moa aho mba hitako aminy hoy ny iray masina amen izay le hira teo izy no masina dia mametraka fantanina satria ito ten'Andriamanitra ito amin'ny Isaia ito dia manambara mihitsy ny amin'ny fanompo-tsampy zany ny olona dia manafangaro an'Andriamanitra amin'ny sampy inona no sampy amin'ny fiainanao inona no sampy atakalinao an'Andriamanitra
Andriamanitra alavirinao nefany ny sampy akaikinao. Mbola misy azavy amin'ny fiainanao. Raha ohatra ka tsy ohatr'izany intsony ny fiainanao dia misaorana ny tompo lehibe zany. Isika olombelona dia indraindray isika mametraka zavatra hafa eo alohantsika no ny tompo Andriamanitra. Nefa izy dia mametraka mihitsy fanontaniana amintsika hoe koa ampitovianareo amin'ny iza moa aho. Eto ny vakintsika teo tamin'ny 9:120 ka hatramin'ny 9:20 dia manambara zany ny amin'ny olona izay manao statut zany, izay manao sarin-javatra voasokotra izany. Sampy zany, sampy mivaingana zany no ambara eto koa. Eo amin'ny 9:20 dia manambara koa hoe mbola averiny ihany le hoe koa ampitovianareo amin'ny iza moa Andriamanitra. Hitanareo zany tena saro-piaro amin'ny plasy mihitsy Andriamanitra. Saro-piaro izy amin'ny maha-Andriamanitra azy. Eto dia misy zany manao endrik'olona zany mba ampitahafiny amin'Andriamanitra. Ho vakintsika 9:20 hoe koa ampitovianareo amin'ny iza moa Andriamanitra, endrikinona no ampanahafinareo azy. 9:20 ny mpahitao zavatra no mandrendrika sary vongana ary ny mpaneho volamena no mametaka takelaka volamena aminy sy manao rojo volafotsy voarendrika. Amen. Ry havana zava-doza ny fanompo-tsampy, zava-doza ary tsy akasitran'Andriamanitra io. Io no anakana ny maro tsy hiditra any an-danitra. Ny fanompo-tsampy dia anakana olona maro dia maro tsy hiditra varavaran-lanitra. Eto dia manambara mihitsy ny ten'Andriamanitra hoe ny mpahitao zavatra no mandrendrika sary vongana ary ny mpaneho volamena no mametaka takelaka volamena aminy sy manao rojo volafotsy voarendrika. 20 izay sahirana ka tsy manan-katerina dia mifidy azo tsy mety lo ary mitady mpahitao zavatra mba amorona sarin-javatra voasokitra izay tsy hozongozona. Amen. Ry havana, misy mihitsy zany ny olona dia tena hoe mitondra azo zany tsy mety lo, azo tsara mihitsy zany dia iny zany omena ny mpahitao zavatra dia anaovana statut. Mahasaro-piaro an'Andriamanitra mihitsy ny amin'ny fanompo-tsampy. Tena halan'Andriamanitra mihitsy ny fanompo-tsampy. Ka tena mahasaro-piaro azy mihitsy ny plasiny. Zay mahatonga ny teo hoe masina ny tompo. Masina ny tompo. Izy dia masina ny tompo. Ary tsy misy mitovy aminy. Zay no mahatonga azy miteny hoe koa ampitovianareo amin'ny iza moa aho, mba hitako aminy hoy ny iray masina. Hoy ny iray masina. Ry havana, isikany ka andray ny valikasantsika raha ohatsika ka tena hoe manompo sampy, andray valantsika. Andriamanitra tsy amela fotsiny amin'izao. Mazava be tenin'Andriamanitra eto amin'ny antony hoe koa ampitovianareo amin'ny iza moa Andriamanitra, na koa hoe ampitovianareo amin'ny iza moa aho. Saro-piaro izy, manambara ny amin'ny tao zavatra izy eto, manambara izy eto ny amin'ny fanaovana statut zany, ambara mazava tsara misy ato amin'ny tenin'Andriamanitra izay vakintsika io, Isaia 7:20 io. Mahasaro-piaro an'Andriamanitra mihitsy ny plasiny. Ary maro ny olona vavaka amin'ny statut na amin'ny sary vongana zany dia miankohaka mivavaka amin'ny ireny. Oka ianao hamaky manotolony amin'ny Isaia 5:20 fa tsy ho voavakintsika eto avokoa zany rehetra zany. Afaka vakiana izy fa manjary divaraina betsika zay vao vita eto. Satria eo ihany koa ny nofo, mila ihany koa ny nofo matory satria reraka. Na dia hoe manao asan'Andriamanitra ary. Oka ianao hamaky ny tenin'Andriamanitra, io Isaia io 5:20 complet ahitanao tsara ny amin'ny tena hoe fanompo-tsampy. Misy koa verset hafa koa manambara an'izany ny amin'ny fanompo-tsampy. Ary fantatsika tsara fa ny any amin'ny Exodosy 20 ny amin'ny 10 dia efa nambara teto ihany
ny amin'ny hoe aza manao sariny zavatra voasokitra ho anareo na mitovy amin'ny endrika ny an-danitra io andeha ambony tany ny ambanin'ny tany io fa tena miteny ny tompo hoe ary aza mekoaka aminy fa izao tompo Andriamanitra dia Andriamanitra saro-piaro amen ary mamaly izy amin'ny 4 génération afaka raisinao mihitsy verset ao amin'ny Exodus toko 20 Exodus toko 20 manomboka ny 9 vakio dia ho hitanao hatramin'ny 9 fa dito folo io tompoko dito folo io ka tokony tena hitandrina be mihitsika ny amin'ny fanajantsika n'Andriamanitra satria maro ny olona mantsy mivavaka nefany mbola manompo sampy ihany tsy azo atao tompoko tsy azo atao re tompoko tsy azo atao tompoko ny manompo sampy miangavy ianao miova fa misy ny elo tompoko misy ny elo misy mihitsy ny voatokana ho an'olona mpanompo sampy efa nanao témoignage teto efa ela fa ny zanako vavy efa nety nitompo tany amin'ny elo nasehoany ny amin'ny finoana anankiray izay tena hoe manompo sampy hita le hoe Jesosy sandoka an'izany fiangonana izany hitany ary misy hatramin'ny mihitsy hoe lakroa dia ohatrany hoe be raha be le hoe Jesosy nefa Jesosy kely sandoka le izy any amin'ny elo ihany any amin'ny elo any ary efa nisy ihany koa témoignage nataoko teto hitako mihitsy tanatin'ny nofy naseho an-tompo tao Madagasikara ihany koa amin'ny fotoana izay nisy fotoana ohatra nisy fety tany amin'ny ilay fiangonana tamin'ny fotoana io dia naseho an'ny tompo ahy mihitsy tena hoe fanompody sampy efa nanao témoignage teto tamin'izay mibebary tompo miala amin'izany fa tsy asoanao ny manompo tapakazo satria tsisy ny tompo ao eto Jesosy dia manambara tsara mihitsy izy fa tena saro-piaro zay mahatonga ny tompo miteny mihitsy eto hoe ao amin'ny Exodus le hoe manambara ny tompo hoe saro-piaro izy tena saro-piaro izy amin'ny fahalebiazany eto ny tompo dia miteny mihitsy hoe koa ampitovinareo amin'ny iza moa Andriamanitra koa ampitovinareo amin'ny iza moa Andriamanitra dia andiva dia miroapo izy dia manambara mihitsy izy mihitsy no miteny hoe koa ampitovinareo amin'ny iza moa aho mba hitako aminy hoy ny iray masina amen hoy ny iray masina izy mihitsy no mametraka fantanina amintsika an'io ampitovintsika amin'iza moa izy jereo vakintsika kely ny 120 ka hatramin'ny 220 hoy ny teny tompo vakiko amin'ny anarany tsy fantatrareo va tsy renareo va tsy efa nambara taminareo taloha va tsy efa azonareo an-tsaina va ny amin'ny fanorenana ny tany izy no mipetraka amin'ny abakabaka ambonin'ny tany ary ny mponina ity dia tahaka ny valala izy no mamelatra ny lanitra tahaka ny lamba manify ary manenjana azy tahaka ny tranolay itoerany amen natsanikoatra eo ny tompo Andriamanitra no manao izany rehetra izany izy no nahary izao rehetra izao izy rery ihany no tokony hotompoina izy rery ihany no tokony angovitana izy rery ihany no tokony ho ajaina ry havana aza miankoakoaka amina zavatra intsony ianao fa miova mazava be ny teny fa izy rery ihany tokony ho ajaintsika ary jerefa manontany izy hoe tsy fantatrareo va tsy renareo va tsy efa nambara taminareo taloha va ry havana fantana foana mipetraka eo raha ohatra ka ny aintsara ianao mila mihitsika tena hoe mahatsapa fa Andriamanitra saro-piaro ny Andriamanitra antsika saro-piaro izy amin'ny toerany misy azy ary manambara ny 10 fa hoe toy ny tsintsinina eo anatrehany ny firenena rehetra ka ataony ho naman-tsintsinina sy ny zava-pona amen ry havana tsintsinina ny itsika anatrehan'Andriamanitra tsinotsinona isika anatrehan'Andriamanitra ny firenena rehetra mihitsy zany tsisy afa-miala izany tsisy afa-miala mila tsika tena hoe mitady any tompo amin'ny fosiny fanahintsika izy ireny tokony anatonantsika ovakitsika ny 7 ka hatramin'ny 30 nara Jesosy tompo hoe nahoana no miteny ianao ry Jakoba ary milaza ianao ry Israely hoe miafina
tsy hitany tompo ny lalako, ary mielina tsy hitany Andriamanitro ny rariny tokony ho ay. Tsy fantatrao va? Tsy efa renao va? Fa Andriamanitra mandrakizay ny tompo, izay namorona ny farantany, tsy mba mety ho reraka na sasatra izy, tsy takatry ny saina ny fahalalany, mampatanjaka ny reraka izy, ary izay kely hery dia ampitomboy ny hery. Na dia ny olona tanora aza dia ho reraka sy ho sasatra, ary na dia ny zatovo ho aza dia mety ho tafitohina mafy. Fa izay manantena ny tompo kosa dia mahazo hery vao, elatra no hiakarany tahaka ny voromahery, hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa ny tsy ho reraka. Amen. Ry havana, ny tompo irery ihany no tokony antenaintsika. Izy irery ihany no ampaherentsika. Ny tenin'Andriamanitra eto dia manambara mihitsy, miteny izy amin'ny Jakoba. Amin'ny Jakoba miteny izy, nahoana no miteny ianao ry Jakoba, ary milaza ianao ry Israely hoe, atsangatreo aloha. Amen. Eto dia isikany toa ny Jakoba ihany hatrehan'i Jesosy. Tsy hoe koa voatery ho Jakoba ny voambara eto, fa isika koa no toy an'i Jakoba, satria efa taranaky ny tompontsika zao rehefa ao amin'i Jesosy, dia ho antsika ny teny ankehitriny. Rehefa ao amin'ny tompontsika izany dia lasa zanaky ny tompo ihany koa, zanaky ny lanitra ihany koa. Dia ho antsika ny teny. Toy ireo zanak'Israely isika fa ara-panahy zany, ara-panahy. Satria tsika efa zanaky ny lanitra ihany koa, rehefa tena ao amin'ny tompo ianao. Dia tokony tsika miala fanompo-tsampy, satria ny tompony tokony arahantsika. Dia eto zany miteny zany ten'Andriamanitra hoe, Averitrim-pandeha 9:20 hoe, nahoana no miteny ianao ry Jakoba ho, ary milaza ianao ry Israely hoe, miafina tsy hitany tompo ny lalako, ary mielina tsy hitan'Andriamanitro ny rariny tokony ho ay. Amen. Hatreo aloha. Mety miteny izany koa ianao, mety indraindray reraka ianao dia mety hiteny an'izany. Na izaho koa ara, nisy koa fotoana mampareraka ahy, dia indraindray mieritreritra hoe ohatran'ny hoe tsy mihaino Andriamanitra, tsy mihaino Jesosy. Indraindray tsika manana saina an'izany. Eto ny teny dia manambara mihitsy hoe, miafina tsy hitany tompo ny lalako. Ry havana, hitany tompo ny lalantsika tsiraray avy. Andriamanitra miondrika mijery zanak'olombelona, hitany tsara mihitsy izay lalana alehantsika, hitany tsara mihitsy ny ataontsika rehetra. Raha mamaky ianao ao amin'ny Salamo 139 dia manambara mihitsy fa na mipetraka na mitsangana antsika dia ao amin'ny tompo ihany hitany foana itsika zany. Izy ny naharentsika ny. Ka eto zany ny tompo dia mahita tsara ny lalantsika zany, tsisy miafina anatrehan'Andriamanitra, tsisy miafina anatrehany ny zavatra ataontsika zanak'olombelona. Zany hoe itsika zany na hiafintsika na inona ataontsika dia hitan'Andriamanitra foana. Andriamanitra mahita antsika. Ary indrindra anatin'ny fontsika sy ny vontsika raha fantany daholo mba tsika manontolo. Tsika nga mahita anatin'ny vatantsika ao, tsy hitantsika anatin'ny vatantsika. Tsika ary tsy mahita antsika raha tsy mijery fitaratra. Amen. Tsy mahita antsika tsika raha tsy mijery fitaratra. Nefa ny tompo Andriamanitra mahita antsika foana izy. Jesosy mahita antsika foana izy. Na ohatra raha tsika hoe matory, hitany tompo foana antsika. Fa itsika tsy mahita ny endrika antsika raha tsy mijery fitaratra antsika. Izy mahita antsika, izy mahalala antsika. Ka zay no mahatonga ny teny eto hoe, raha miteny tsika hoe miafina tsy hitany tompo ny lalako. Amen. Hitany tompoko ny lalantsika, hitany tompo izany. Fa mila antsika tena manaja azy ary miova. Toy izao koa ny ten'Andriamanitra, ary mielina tsy hitan'Andriamanitro ny rariny tokony ho ay. Amen. Miteny ve ianao hoe mielina tsy hitan'Andriamanitro ny rariny tokony ho ay. Amen. Raha manaraka tsika ny fahamarinana sy ny fahamasinana tompoko, dia ny tompo mahita ny rariny tokony ho antsika. Mila alohantsika mankatoa azy, mila tsika manaja azy, toy ny zanaka tsy mankatoa ray aman-dreny. Miala tsiny raha ohatra hoe tsisy ray aman-dreny ianao, na hoe tsy nitezana ray aman-dreny ianao, fa izay olona nitaizanao zany no ambarako eto. Raha ohatra ka nankatoan'ny olona izay karakaranao ianao hatramin'ny fahazazanao, raha ohatra ianao ka nankatoan'ny ray aman-dreninao na olona izay nitaizanao, dia toy izany koa ny amin'ny tompo. Mila manaja ny tompo isika, mila manaja azy tsika, fa tsy tentsika hoe
Mielina tsy hitany Andriamanitra ny rariny tokony ho ay. Amen. Hitany io ary fantany tsara ny tokony ho antsika, fantany. Ary izy dia tsy manome zavatra izay tsy zakantsika izy. Ary tsy manome zavatra izay tsy asoa antsika izy. Fa zavatra omen'Andriamanitra antsika dia zavatra asoa antsika, zavatra tsara antsika. Nandray tsika mononmonina hoe hoay tsisy an'izao tsony ahako, tsy manana an'izao tsony ahako. Ahoana tia no very, ahoana no tsisy an'izao, ahoana no tokony hoe anana zao nefa tsy manana zao. Ry havana, mety eritreritra antsika hoe asoa antsika izany nefa tsy asoa antsika rehefa tena ao amin'ny tompo isika. Andriamanitra mahalala ny asoa antsika, izy mahalala zavatra mety amintsika. Tokony tsika ahionina amin'izay andaminan'ny tompony fiainantsika. Dia ho hitanao fa tena hatsiaro fahasambarana ianao. Tsy arakaraky ny fihevitra antsika olombelona no zavatra izay mety amintsika. Izay ilay hoe ny fihevitro dia tsy fihevitrareo ny tompo, ary lalanareo dia tsy mba lalako. Tsika mieritreritra zavatra hafa, tompo mieritreritra zavatra hafa, tsara lavitra koatra ny heverintsika, ary ambony lavitra no fihevitra antsika. Lalantsika koa toy izany, tsika mieritreritra lalana izay atonga antsika any amin'ny fahaveresana ny tompo. Raha itsika raha saintsika ny mandeha amin'ny lalana izay tokony heverintsika. Raha tsika ihany hoe ity lalana tiako mety amina ty, azafady, fa raha tsy lalan'ny tompo no arahantsika dia mizotra ho any fahaveresana antsika ohatra hoe lalantsika momba ny nofontsika no arahantsika. Fa lalan'ny tompo dia lalana hafa izay ho any an-danitra. Ho any an-danitra. Nefany ny mampaleo amintsika zanak'olombelona dia aleontsika zanak'olombelona ny maro zany. Ny maro dia tsy te ho sarotra fa te andeha amin'ny lalana lehibe. Nefa lalana lehibe izay alehantsika dia mitondra ny fahaverezana izany. Fa lalana tery no makany an-danitra. Izany hoe lalana tery dia makany amin'ny tompo izany. Ny tompo no mampanitsy ny diantsika mandeha amin'ny lalana tery mba ho tafiditra ny lanitra isika. Izay ilay hoe rary ny tokony ho antsika. Rary ny tokony antsika dia lalana tery io mba hahafahantsika miditra ny lanitra. Raha lalana lehibe no alehantsika dia any amin'ny fahaverezana. Tsika olombelona dia mihevitra araka fisainantsika amin'ny nofo antsika. Le nofontsika no mibaiko antsika raha tsy mitandrina isika. Fa mila tsika ny fanahy mihitsy no mibaiko. Mila tsika manetry tena antsika. Ahetreo io nofo io. Fa enoy ny fanahany iray dia izy anoro antsika izay lalana marina tokony ho antsika. Andiva 7:20. Tsy fantatrareo va? Tsy efa renareo va? Fa Andriamanitra mandrakizay ny tompo. Amen. Hatreo aloha. Eto zany dia manambara mihitsy hoe mametraka fantana mihitsy zany ny tompo hoe tsy fantatrareo va? Tsy efa renareo va? Fa Andriamanitra mandrakizay ny tompo. Amen. Ry havana, Andriamanitra mandrakizay ny tompo. Tsisy toa azy. Izy rery ihany no Andriamanitra mandrakizay. Izy dia tsy manam-pahataperana, tsy voafetra ny fahalehibiazan'Andriamanitra. Izy dia tsara indrindra ary lehibe tsy azo refesina ny Andriamanitra antsika. Ambony ny Andriamanitra rehetra, izay Andriamanitra kely tompoiny zanak'olombelona, izay hita zanak'olombelona na zavatra hita maso io na tsy hita maso satria maro zao ny olona indray miomana anao any atao hoe fety des morts, fety ny maty io. Ry havana zava-doza, ny elo no miandry anao, elo no miandry anao, mila mibebaka ianao. Fanaratsy zany satria fetin'ny Satana efa tsy fetin'Andriamanitra. Ka mila mitandrina isika. Andriamanitra lehibe ny Andriamanitra tompontsika. Raha tena manompo an'Andriamanitra tokoa ianao. Ary tokony tena hoe mijoro tsara mifikitra amin'Andriamanitra isika. Satria mazava be ny tena Andriamanitra hoe fa Andriamanitra mandrakizay ny tompo. Izy ry ihany no maharitra mandrakizay. Izay namorona ny farany tany. Amen. Izy namorona ny farany tany. Izy nanao izao rehetra izao. Tsy mba mety ho reraka, toy izantsika tena Andriamanitra, tsy mba mety ho reraka na sasatra izy. Amen. Andriamanitra tsy mba mety ho reraka na sasatra. Tsika olombelona impirintsika no reraka. Mila manao repos tsika indraindray. Fa Andriamanitra dia tsy mba mety ho reraka. Tsy mba mety ho reraka Andriamanitra. Ary tsy mba sasatra izany Andriamanitra. Tsika no sasatra. Fa Andriamanitra tsy mba sasatra izany Andriamanitra. Toy izao koa tena Andriamanitra, tsy takatry ny saina ny fahalalany. Amen. Iza moa ny olombelona atakatra ny fahalalàn'Andriamanitra? Tsisy. Izay no tokony hoe apetretra antsika hoe
Tsy afaka tsika mampitovy an'Andriamanitra amin'ny zavatra hafa mihitsy tompoko. Mila mitandrina isika. Zava-doza ny mahazo ny amin'ny mpanompo sampy. Ahoana moa no ampitovinao an'Andriamanitra amina statut? Ahoana no ampitovinao amin'Andriamanitra na amina statut na collier fotsiny lakroa io? Ry havana, mila mitandrina mafy dia mafy. Ahoana no asainao miteny hoe sarin'i Jesosy amin'ny lakroa kely izay amivozonanao? Andriamanitra ilay ka lehibe tompoko hoe, lehibe tsy takatra heverina. Mila tsika matahotra an'Andriamanitra ary manaja azy. Tsy takatry ny saina ny fahalalany. Mazava be ny teny eto. Tsy takatry ny saina ny fahalalany. 9:20. Mampatanjaka ny reraka izy, ary izay kely hery dia ampitomboy ny hery. Amen. Izy zany dia mampatanjaka ny reraka. Ny tompo no mampatanjaka ny reraka, ary izay kely hery dia ampitomboy ny hery. Amen. Izy rery ihany no afaka manao izany. Fa ny olombelona toa antsika tsy afaka manao izany. Ny tompo Andriamanitra no afaka manao izany. Tsy ny zavatra topoinao, zavatra sasarin-javatra, na zavatra atokantranonao, na ny fianakavianao, na vady aman-janaka raha mana vady aman-janaka ianao, no ampahery anao, na ampahery aiky io, fa Jesosy rery ihany. Izy rery ihany no afaka mampahery antsika. Eo ny olona mampahery, fa misy fetra zanak'olombelona, fa Andriamanitra rery ihany no afaka mampahery antsika ary ampitomboy ny hery ao anatintsika. Amen. Alleluia, alleluia. Mampitombo ny hery ao anatintsika mihitsy ny tompo Andriamanitra antsika. Izay no maha-Andriamanitra anazy. Tsy takatritsika ny fahalalan'Andriamanitra, tsy takatritsika ny fahalalany. 9:30. Na dia ny olona tanora aza dia ho reraka sy ho sasatra, ary na dia ny zatovo aza dia mety ho tafitohina mafy. Amen. Ry havana, eto zany manambara fa na dia ny olona tanora aza, olona tanora dia ho reraka sasatra ihany zany. Jerefy nefany ny tanora dia tena hoe anatin'ny fahatanorana zany. Raha ohatra hoe efa mitovy taona amina efa be taona ianao dia raha ohatra mahatsiaro anao tamin'ny fahatanoranao za koa mahatsiaro tamin'ny fahatanoranao, tsy mety reraka zany. Tsy mety reraka. Raha tsy afaka hoe raha ohatra ka hoe mianatra dia ny hariva na dia reraka fa kely fotsiny. Fa isika amin'izao fotoana izao ny amin'ny taona dia reraka. Fa ny fahatanorana dia tena hoe tsy mety reraka. Indraindray miditra ny weekend mbola tsy reraka ihany ohatra. Na mianatra ohatra hoe mianatra ny zoma après-midi dia tsy mahatora tsy efa tara be dia tsy mahatsiaro reraka. Izay ilay hoe tanora. Eto tena Andriamanitra manambara hoe na dia ny olona tanora aza dia ho reraka sy ho sasatra, ary na dia zatovo aza dia mety ho tafitohina mafy. Amen. Fa Andriamanitra zany izy dia Andriamanitra tsy reraka, tsy mba reraka zany na sasatra izy. Amen. Izay ilay hoe tsy takatsika heverina ny fahalebezan'Andriamanitra. Tsy mahavita tena antsika raha tsy miankina aminy. Tsy mahavita tena antsika raha tsy miankina amin'Andriamanitra. 9:30. Fa izay manantena ny tompo kosa dia mahazo hery vao. Hatreo aloha. Amen. Fa izay manantena ny tompo kosa dia mahazo hery vao. Amen. Ry havana, manantena ny tompo va ianao? Manantena ny tompo va ianao? Raha mbola tsy manantena azy ianao dia manantena azy mba azahoanao hery vao. Izy no afaka manome hery antsika. Izy rery ihany. Tsy ny olombelona no afaka mamery antsika, fa Jesosy tompo rery ihany. Izy rery ihany. 9:30 ihany toy ihany elatra no iakarany, tahaka ny voromahery. Iazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Amen. Ry havana, ny tompo zany dia ampahery antsika izy. Izy no mampahery antsika, manome hery antsika. Ary koa elatra no iakarantsika zany, tahaka ny voromahery. Iazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Amen. Ry havana, ara-panahy izany. Ara-panahy izany. Ahoana ny ara-panahinao? Mahery ara-panahy ve ianao ankehitriny? Sao dia reraka ianao ara-panahy ka tsy afaka atsony hoe
na hivavaka raha dia kamo na hivavaka ary dia reraka. Ry havana, raha tena miaina ianao araky ny fanahy tsy araky ny nofo dia ho tsapanao fa tsy atsiaro avizanana ianao, satria ao amin'i Jesosy ny tompo tsy manavao, anavao foana ny hery ao anatinao. Hibebaka antsika tompoka, hivavaka antsika, tondra tena antsika anatrehan'Andriamanitra antsika, anambara amin'Andriamanitra fa tiantsika ne izy hoe tsika anatrehany ny momba antsika manontolo, mba tena hijoro isika, mba tsy ho reraka isika, ary izy no angatantsika anome hery vao antsika araka ny teny eto, hery vao mangata amin'ny tompo araka ny teny koa elatra no hiakarany tahaka ny voromahery, mba ho tahaka ny voromahery isika, mba toy ny tahaka ny voromahery tsika hoe elatra ny akarantsika izany. Ry havana ho any an-danitra ane izany, ny fanahin'ny tompo mihitsy ane izany no hiasa ao anatintsika rehefa tena mijorotsika ka manaiky ho an'i Jesosy, dia ho tanteraka amintsika tokoa ane izany tompoko, ka hivavaka antsika tondra tena antsika anatrehan'ny tompo, satria izy irery ihany no afaka antsontsika. Dia eo ihany koa ny amin'ny hoe hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra. Amen. Hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra. Lasa toy ny hery ny voromahery isika. Antsika hiazakazaka nefa tsy ho sasatra rehefa amin'i Jesosy izany. Amin'ny fanazany tompoko. Andiny farany dia hoe andeha izy nefa ny tsy ho reraka. Amen. Tsy ho reraka antsika rehefa mandeha ao amin'ny tompo. Ry havana, tena ao amin'ny tompo marina ve ianao? Tena efa tsapanao marina ve? Fa nahazo hery ve ianao tao amin'i Jesosy? So dia mbola reraka ianao. So dia reraka foana ianao. Tsy mahita ny andro mirana ny fiainanao, fa reraka foana ianao. Satria nandeha araka ny nofo foana teo. Raha ohatra anaty fanompo-tsampy koa ianao ka tsapanao ny ten'Andriamanitra izay tonga teto anio, dia misara amin'izany. Anao safidy tompoko. Ialao izany fanompo-tsampy izany fa tsy asoanao izany. Tsy asoanao izany. Jesosy irery ihany no hery. Tsy azontsika mampitovy anazy amin'ny zavatra hafa tompoko. Mazava be ny ten'Andriamanitra teo. Mila antsika tena hoe mitady anazy, manantona azy. Izy irery ihany ilay mpamonjy tonga lafatra. Afaka hanome hery anao, afaka hanavitra anao, afaka hanafaka anao. Jesosy irery ihany izany. Andohalika antsika tondra tena antsika anatrehan'ny tompo. Angataka famindrapo aminy. Angataka famindrapo aminy. Ao amin'ny Isaia 1:20 io vakitsika farany dia hivavaka antsika. Isaia 1:20 manatsoso tompo hoe indro zava-poana avokoa izy rehetra, tsinitsinina ny asany, rivotra sy zava-poana ny sampiny voarendrika. Amen. Ry havana, zava-poana avokoa izy rehetra ho izy, tsinitsinina ny asany, rivotra sy zava-poana ny sampiny voarendrika. Amen. Ry havana, rivotra, zava-poana ny sampy voarendrika, ary lasa zava-poana koa ny olona izay manompo sampy. Mazava be ny ten'Andriamanitra eto. Ary tsinitsinina ny asany. Ry havana, tianao Jesosy, miantso anao izy anio, tena anantona azy, ary tena hoe anompo azy amin'izay fa hiala amin'ny Andriamanitra kely isan-karazany. Andohalika antsika tompoko, raha afaka mandohalika ianao. Oka ianao anatin'i Jesosy, andohalika anatrehany, satria izy no andoleantsika, izy no andolean'ny nofo rehetra, na ny ety tany, na ny an-danitra, na ny ambany tany, dia ny tompo Jesosy ihany no andolean'ny nofo rehetra. Ka andohalika antsika tompoko, eto eo amin'i Jesosy ny mombanao. Ianao no malala ny amin'ny fiainanao, ianao no malala ny amin'ny lalanao, ka oka ianao andohalika anatrehan'i Jesosy raha afaka mandohalika ianao. Raha tsy afaka moa ianao, ny tompo no malala ny tsy fahasalamanao. Jesosy mahita an'izany. Ka ny tompo any hamindra fo aminao sy anasitranao na Jesosy mba hahafahanao mandohalika eo anatrehany. Andohalika antsika tompoko. Hoe teo amin'i Jesosy ny mombanao, mibeba eo anatrehany tompo, fa tiantsika ny tompo. Izy irery ihany no tokony ho tompointsika. Izay ny ten'Andriamanitra ny hivavaka antsika tompoko. Eto amin'i Jesosy ny tenanao, oka hanompo azy amin'ny fo manontolo ianao, hiala amin'ny sampy, hiala amin'ny fombafomba rehetra,
maro ny karazana sampy amin'ny fiainantsika zanak'olombelona ialao avokoa izany, tsy nitapakazo ihany akory na hoe ny ranorano kely tsirozy ampiasaina hoe azahoana zao na azahoana zao, tsy izany ihany akory tompoko, fa zay zavatra tianao mihoatra an'Andriamanitra koa dia efa sampy izany satria maka ny toerany tompo izany, na olona raha io na olombelona io dia efa maka ny toerany tompo izany, dia mibeba ianao, mibebaka antsika tompoko, tondra ny tenantsika natrehan'i Jesosy, fa afaka antsika. Jesosy tompo, misaotra anao Jesosy, satria Andriamanitra tsara indrindra ianao. Ianao Jesosy ilay be fitiavana, ianao Jesosy ilay tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka Jesosy, ka mbola hafanay Jesosy mivavaka amin'izao andro alina izao. Jesosy tompo, tonga Jesosy ny teninao an'io Jesosy, manambara aminay Jesosy fa hoe ampitovianareo amin'ny iza moa aho. Oh Jesosy, zany Jesosy fantana tonga aminay Jesosy an'io, mametraka ianao tompo fantaniana hoe ampitovianareo amin'ny iza moa aho, satria ianao Jesosy ilay ray masina ianao, ianao rerianno masina Jesosy, nefa ny tompo ny zanak'olombelona dia mbola maka zavatra hafa indraindray, ary koa maka olona mihitsy raha Jesosy, olona Jesosy toana ihany tompo, no indray tompo ajainay Jesosy noho ianao, ka indreto tompo malala mangataka ny famindram-ponao, mangataka Jesosy ny famelanao Jesosy, satria tompo Andriamanitra tsy azo vazivaziana ianao, fa zay afafinay Jesosy no jinjainay Jesosy malalao, ka mamindra fo aminay Jesosy, mamelany elokay Jesosy malalao, satria tompo tsy mendrika izay, tsy mendrika izay Jesosy na dia hiantso ara tompony anaranao, satria Jesosy masina ianao satria tahaka ny hira tompo izay nirainay teo Jesosy malalao, izay eninay teo tompo malalao, dia masinao Jesosy malala, tena masina ianao, ary tsisy masina mihoatra anao, tsisy Jesosy ianao dia masina tokana ianao, ianao rerianno mendrika ho membonahitra, ianao rerianno mendrika ho tompoina Jesosy, ianao rerianno mendrika kalazaina Jesosy malalao, ka mifona aminao zay Jesosy malalao, mifona tompony amin'ny tsy famendrehanay Jesosy, tompo malalao, ho any amin'iza moa zay Jesosy raha tsy ho any aminao Jesosy. Tompo malalao, ianao dia Andriamanitra saro-piaro aminay zanakao ianao Jesosy, ka indreto zay tompo malalao mangataka ny famindram-ponao, ampianaro zay Jesosy mba tena ankatoanao, ampianaro zay tompo mba tena anaja anao Jesosy. Tompo saro-piaro aminay ianao, satria Jesosy tianao izay, asa ny tananao zay ray malalao zanak'olombelona Jesosy, nefa ny tompo efa nivadika taminao, tsy nanajanao izay masina Jesosy, tompo malalao, ianao nefa Jesosy tianao izay, ary mbola natolotrao ny ainao ho anay. Sotranao ray malala, satria ianao nanolotra zanakao ilay tokana nafoinao hitondra ny fahotanay. Sotra Jesosy satria nanaiky ianao Jesosy, nanaiky ianao nizaka ny mafy indrindra noho ny tsy famendrehanay Jesosy. Mifona aminao zay Jesosy, mamelanay Jesosy satria tsy mendrika izay. Tompo, zinona moa izay Jesosy, zinona moa izay Jesosy, nefa mbola notiavinao ihany, mbola nitiavinao ihany zay Jesosy, na dia tsy mendrika aza Jesosy, ka misaotra anao tompo, mankasitraka anao Jesosy, manaja anao, mideranao aray malalao, mideranao zay satria mendrika deraina ianao, mendrika kalazaina ianao, ianao ilay masina tokana, ianao ilay masina mendrika membonahitra, eniky ny vonahitra ao an-tany rehetra Jesosy. Sotranao zay Jesosy satria tsisy toanao, ka mendrika deraina ianao, mendrika kalazaina ianao, mendrika tompoina ianao, satria Jesosy ianao dia tsy voafetra, ary araka ny teninao teo dia Andriamanitra mandrakizay ianao, Andriamanitra mandrakizay ianao, ary fahalalanao dia tsy takatra heverina, impiry izay tompo no mieritreritra zavatra tao nefany tsy araka ny sitraponao izany, fa mandeha araka ny sainay, ka hifonanay aminao zany Jesosy, mifonany amin'ny fisainanay zanak'olombelona, mifonany amin'ny fisainanay Jesosy,
satria tompo impiry izay jesosy no misaina jesosy amin'ny fisainanay jesosy dia ataonay izany jesosy nefa ny tompo tsy araka ny sitraponao jesosy. Tompo mifona aminao izay mamela anay satria jesosy impiry izay jesosy no mandeha alohanao, impiry jesosy ka mangataka ny famindramponao, mangataka ny famelanao jesosy malalao. Diovy amin'ny ranao jesosy ny fisainanay, diovy amin'ny ranao ny sainay jesosy, mba tena homendrika anao, mba tena homendrika anao jesosy. Tompo eo koa jesosy izay renesy ny sofinay, tompo malalao tsy araka ny sitraponao jesosy indray zavatra enao ny sofinay, ka mangataka aminao jesosy mifona aminao izay. Sasao ny sofinay amin'ny ranao soa, sasao ny sofinay amin'ny ranao soa jesosy malalao, mba hadio eo anatrehanao, mba homendrika anao jesosy, mba hiainy foana tompo zava-tsoa avy aminao, mba hiainy tompo ny teninao, mba hiainy jesosy ny hira avy aminao jesosy io, fa hiala tompo amin'ny fombafomba zototo zao jesosy malalao. Tompo malalao eo koa jesosy ny fijerinay zanak'olombelona, sasao tompo ny masonay mba hadio jesosy, sasao ny masonay jesosy mba hadio anao jesosy, mba hadio anao jesosy, mba ho toy ny fijerinao jesosy. Tompo malalao eo koa jesosy ny vavanay, ny lelanay jesosy, ampenary tompo mba tsy teniteny foana, sasao ny vavanay jesosy, diovy ny molotray jesosy, diovy amin'ny ranao jesosy ny vavanay, lelanay tompo malalao diovy amin'ny ranao soa, mba hiteny mendrika anatrehanao, mba hiteny mendrika anatrehanao jesosy malalao. Ny fitenay tompo okanao tompo ampanitsy izay zavatra ambarany vavanay jesosy, ka okanao tompo anala tompo izay tsy nivolenao jesosy ny amin'ny teny rehetra tompo izay voaka ny vavanay, okanao tompo ampianatra anay jesosy ayangina tahaka anao, amboatra jesosy malalao, fonana aminao ny teny rehetra izay tsy mendrika navoaka vavanay jesosy malalao, fonana aminao tompo ny teny tsy mendrika anay jesosy malalao, sasao tompo ny vavanay jesosy, tompo ny teny tsy mendrika jesosy, ny teny marary jesosy, fonana aminao jesosy izany, sasao jesosy ny vavanay, ny molotray, ny lelanay jesosy malalao, raha natafitoina olo zay jesosy malalao ny amin'ny fomba fiteninay, ny amin'ny fomba fijerinay, tompo malalao mamindra fo aminay, mamindra fo aminay jesosy malalao, mamindra fo aminay jesosy malalao, amboary izay. Tompo sasao jesosy ny maso ty mangaringarika, maso mianjonanjona, maso miavinavina jesosy, diovy jesosy zanakao tsiraray avy, diovy jesosy amin'ny ranao soa jesosy, sasao tompo ny vava ny tsiraray avy jesosy, ny amin'ny teny tsy voahevitra, ny teny ratsy koa tompo izay mbola zatra amin'ny teny ratsy jesosy, tokony tompo amindra fo amin'ny tsiraray avy zay zatra amin'ny teny ratsy, raha hiala amin'izany izy jesosy, diovy vavanao mba tsy teny ratsy intsony, satria fitenenany ratsy dia avy amin'ny fahavalo izany fa tsy any tompo izany. Raha mbola misy miteny ratsy dia miala amin'izany ianao, miala amin'izany ianao satria tsy mendrika anatrehany tompo izany. Satana no mpiteny ratsy arainy lainga izy, ka miala amin'izany rehetra izany raha mbola misy fiainanao manao izany, miala amin'izany tompoko. Raha mbola misy lainga avoaka vavanao, raha mbola misy teny ratsy avoaka vavanao dia mibebao amin'ny tompo izany, ka miala amin'izany satria vavany menarana izany, lelana menarana ny mpanao izany, ka mitandrema ianao, mitandrema ianao. Diovy ny vavanao mba ho an'ny tompo, diovy lelanao mba ho an'ny tompo, fa miavinavina rehetra, fiteny miavinavina rehetra dia avy amin'ny satana izany, satana no miavinavina, ka miala amin'izany, miala amin'ny fiteny fiavinavonana rehetra, fa satana no mpanao izany, miala amin'izany, tsy akasitrahany tompo izany, miova, miala amin'ny fatezerana, miala amin'ny fatezerana fa tsy any tompo izany, miova, fa fahavalo no tompo izany rehetra izany. Mibebahy ianao amin'ny Jesosy, mibebahy ianao amin'ny Jesosy. Tompo diovy Jesosy ny vavanay Jesosy, mba hadio Jesosy, mba hiteny mendrika anatrehanao Jesosy, sasao amin'ny ranao soa. Eo koa Jesosy ny tananay tompo, diovy amin'ny ranao Jesosy ny tananay tsiraray avy, mba hadio Jesosy. Izay niraisy ny tananay tompo, okanao tompo hanadio ny tananay. Sasao Jesosy amin'ny ranao soa Jesosy malalao, ny tananay Jesosy,
mba hadio tompo. Eo koa tokony tongotra Jesosy zay lalehan'ny tongotra Jesosy malala ho diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tongotra Jesosy mba handeha araka sitraponao, mba hanao zay tianao Jesosy, mba ho mendrika ho anao Jesosy tompo. Sotrona Jesosy ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao tompo hanadio Jesosy ny taovako manontolo. Sotrony rano Jesosy na dia tsy hitanao ary araka ny fanahitsinina izany. Tompo sotroko Jesosy ny ranao Jesosy hanadio Jesosy ny taovako manontolo Jesosy. Sasao amin'ny ranao a Jesosy, diovy amin'ny ranao a Jesosy mba hadio tanteraka tompo. Ila ny ranao a Jesosy malalao hanadio ny taovako manontolo, ny tenako manontolo Jesosy. Diovy amin'ny ranao tompo malalao ny taovako manontolo. Oka ny ranao tompo kina amin'ny lalan-drako Jesosy malalao, ny ranao tompo amin'ny lalan-drako Jesosy ary amin'ny taovako manontolo Jesosy. Oka ianao andory Jesosy aloha rano faretina rehetra zay mitantady forona tompo, dorako amin'ny ranao zany. Ranao Jesosy, ranao Jesosy hanadio tompo ny taovako manontolo Jesosy. Ranao Jesosy, Jesosy oka ianao tompo ameno ny fanahy masinao aminay Jesosy malalao, angataony fanahy ny iray ameno anao, ameno anao. Fanahy masinao feno ianao aho, feno ianao fanahy masinao. Oka ianao ameno anay fanahy masinao, mila anao izay, avozy izay, amboary izay fanahy masina, tario izay fanahy masina. Oka ianao fanahy masina mpianatra anay, oka ianao ampiratra ny masom-pananay, amboary izay fanahy masina, avozy izay fanahy masina, tario izay fanahy masina, feno ianao izay fanahy masina, feno ianao izay fanahy masina, feno ianao izay fanahy masina. Mila anao izay, anao le fanahy ny iray, anao le rainy fahazavana mangataka aminao fanahy masina, anao le fanahy fitin'Andriamanitra, anao le fanahy fitin'Andriamanitra. Feno ianao izay, omeo fahendrena izay, omeo fahendrena izay, omeo fitiavana izay fanahy masina, amboary izay, avozy izay fanahy masina, avozy izay fanahy masina. Tompo malala hoentiko anatrinao Jesosy ny tanindrazanay. Tompo mivavaka izay Jesosy malala ho an'ny Madagasikara. Oka ianao tompo amindra fo Jesosy amin'ny gasy rehetra, amindra fo Jesosy amin'ny gasy rehetra Jesosy malalao. Oka ianao tompo andama Jesosy ny ao tandrazanay Jesosy malalao, mangataka aminao aho, mamela Jesosy ny tsiraray avy. Oka ianao tompo ny ampisy Jesosy ny filaminana tompo tanteraka Jesosy ao Madagasikara, mangataka famindramponao Jesosy. Mibebaka ao Jesosy ho an'ny Madagasikara, mibebaka izay tompo an'ny Madagasikara Jesosy. Amboary Jesosy ny Madagasikara, amboary tompo ny tandrazanay Jesosy malala, mangataka aminao izay tompo malalao. Oka ianao tompo amin'ny fahendrenany tsiraray avy, anovany tsiraray avy Jesosy, mba tena ankatoanao, mba tena ankatoanao Jesosy. Eo koa Jesosy izao tontolo izao Jesosy malalao, maro tompo zanakao eran-tany Jesosy izay mangetaentanao. Tompo malalao, oka ianao ampaherin'ny tsiraray avy, oka ianao ampitaferin'ny tsiraray avy Jesosy, zanakao eran-tany Jesosy, ampaheresy Jesosy ny tsiraray avy Jesosy, mba tena anajanao, mba tena ankatoanao Jesosy, ka iala amin'ny fanompo-tsampy Jesosy ny tsiraray avy Jesosy. Tompo malalao, oka ianao tompo hikasika Jesosy ny gasy izay mbola mpanofo-tsampy tompo malalao, alao tompo amin'ny fanompo-tsampy Jesosy gasy mbola manompo-tsampy Jesosy, mangataka aminao a Jesosy. Oka ianao tompo ampafantatra an'izy ireo Jesosy malala, oka ianao tompo ampafantatra izy ireo Jesosy malala, mba tena ilan'izy ireo tompo amin'ny sampy, mangataka aminao Jesosy, mangataka aminao Jesosy. Oka ianao tompo ampafantatra an'izy ireo, ianao Jesosy n'Andriamanitra lehibe indrindra, n'Andriamanitra lehibe indrindra tompo malala Jesosy. Ianao tompo manisy lalana tompo amin'ny tsiraray avy, mba ahafahanay tompo mankatoanao, anao izay sitrakao Jesosy malala. Tompo malala mamindra fo Jesosy amin'ny tany, mamindra fo Jesosy amin'ny tany Jesosy, satria maro zavatra amin'ny tompo eran-tany Jesosy malalao, mangataka aminao, mangataka ny famindramponao Jesosy malalao. Oka ianao tompo hiditra an-tserra Jesosy, andamina Jesosy, zanakao tsiraray avy tompo amin'ny tena izay misy anay tsiraray avy. Oka ianao tompo ampitafiry anay Jesosy, ary andama Jesosy sitrakao rehetra tompo amin'ny fiainanay tsiraray avy Jesosy. Ianao n'Andriamanitra lehibe indrindra tsara indrindra Jesosy. Mivavaka tompo any tsy salama rehetra Jesosy, izay mpanaraka ato, izay mila fanasitrarana tompo malalao,
okanao jesosy anasitrana jesosy zay marary jesosy izay mivavakato jesosy mangataka aminao jesosy malalao okanao tompo anasitrana jesosy ny aretina aminy okanao hikasikasy jesosy satria anao tompony mpanasitrana nao dokotera ambony dokotera rehetra jesosy malalao okanao tompo anasitrana azy jesosy mila manana finoana ianao raha marary ianao manana finoana ianao manana finoana ianao matokiany tompo dia anasitrana anao izy raha marary ianao mila manana finoana ianao jesosy tompo ianao no Andriamanitra tsara indrindra nao no mendrika deraina mendrika kalazaina jesosy misaotra tompony amin'ny fotoana teto misaotra tompony amin'ny teny jesosy izay nambaranao taminay anio hoe fampitovianareo amin'ny izaho jesosy io ianao jesosy tia Andriamanitra tiako ianao jesosy ka tsy ampitoviako amin'izany izy ianao jesosy malany tena amin'ny tompo anao raha voniny ianao anio ka tsy ampitovy an'Andriamanitra amin'ny zavatra hafa dia mitenena aminy ianao tompo malalao sanatria jesosy tsy ampitovy ianao jesosy namizana jesosy malalao fa Andriamanitra ianao Andriamanitra lehibe indrindra ianao Andriamanitra tokana ianao Andriamanitra tiako ianao Andriamanitra nanafitray ianao Andriamanitra mendriko memboninaitra ianao jesosy tompo ianao no Andriamanitra ambony Andriamanitra rehetra ianao no Andriamanitra mandrakizay ianao ilay ray masina ianao ilay tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka ianao ilay andrian'ny fiadanana Andriamanitra mahery ray ny mandrakizay doria ianao zany jesosy ianao reriany ianao ilay Adonay ianao ilay Yeshua Masia ianao zany jesosy ianao ilay Yahweh ianao zany jesosy ianao zany tsisy toanao ianao no tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka no Andriamanitra lehibe indrindra tsisy toanao tsisy azo arina aminao Andriamanitra mendriko membonahitra ianao no miazona izao rehetra izao ianao no nanao izao rehetra izao ianao no tompony izao rehetra izao jesosy tsisy toanao jesosy mendrika deraina ianao mendrika kalazaina ianao jesosy ianao ilay nahandresy ary mbola andresy hatrany ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka tompony tompo Andriamanitra mahery ianao izany jesosy ianao ny tompo izao rehetra izao ianao ny mendriko derana sy kalazaina jesosy ka misaotra anao misaotra mankasitraka anao jesosy malalao mankasitraka fenanao amin'ny fotoana teto jesosy mankasitraka tompo apetraka aminao tompo izao andro alina mangina izao jesosy apetraka aminao tompo zanakao tsiraray avy eran-tany jesosy ampahirezo ny tsiraray avy tafinierinao tsiraray avy tompo izay mitady ianao jesosy izay miantso anao jesosy izay mibebaka aminao tompo tafiny herinao jesosy malalao okanao tompo amaly vavaka ny tsiraray avy jesosy ny fangatahany tsiraray avy tompo malalao dia tahitany tsiraray avy tompo okanao hiaino anongilana jesosy ny sofinao tompo amin'ny zanakao jesosy ka mindra fo jesosy amin'ny zanakao tsiraray avy ianao satria tompo ho any amin'iza moa izay jesosy malala raha tsy ho any aminao ho any aminao ihany izay tompo malalao any aminao no hiafarana anao no fiandohana ary anao ny fiafarana anao ilay alfa sy omega ary fiandohana sy fiafarana ka misaotra anao jesosy anao ilay voalohany anao ilay farany jesosy ary tsisy toana mankasitraka tompo midera jesosy manaja jesosy apetraka aminao tompony alina mangina jesosy apetraka eo ampilatanao zany jesosy malala okanao dia efa ny anjelinao tompo hiambina anay tsiraray avy hiaro anay zanakao tsiraray avy mety efa misy tompo ny andro maraina na andro atoandro amin'ny toeran-kafa jesosy arovy jesosy ny zanakao tsiraray avy jesosy na mivoaka na miditra izay tompo dia aoka jesosy mbola ao aminao ihany jesosy satria mendriko membonahitra ianao okanao tompo hiaro zanakao tsiraray avy toy ny zanakakoho ambany elatry ny reny jesosy araka ny teninao tompo no hiarovanao anay jesosy okanao tompo hiaro anay jesosy malalao ka misaotra tompo ny voninahitra ho anao ny dera ho anao misaotra jesosy mankasitraka jesosy aleluia aleluia amen aleluia rehefa malalao amin'ny tompo izay ny fotoanantsika anio dia mahereza daholo tompoko dia amin'ny alakamisy indray fotoanantsika eto raha sitrapony jesosy tompo izay tompoko dia mahereza daholo tsiraray avy dia tahiny jesosy daholo io amena veloma tompoko